Manatitra ny arahaba indray tompokolahy sy tompokovavy amin'ity takarivan'ny alatsinainy ity. Faly izahay tafaraka aminao ary manasa anao ihany koa hanjohy hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MATV ny tontolon'ny fampianarana ny fanombohan'ny bakalorea ankapobeny nampiarahana tamin'ny tapany faharoa tamin'ny bakalorea teknika no isan'ny hisongadina androany. Eo ihany koa isan'ny hoentina amintsika ny sehatry ny tsy fandriampahalemana any atsimon'ny Nosy any any amin'ny tanàna iray antsoina hoe Tsivory. Eo ihany koa ny tontolom-baovao mahakasika ny serasera, ny fahatratraran'ny orinasa Midi Madagascar ny faha-31 taonany. Nizotra araka ny tokony ho izy aloha ny andro voalohany androany nanatanterahana ny bakalorea ankapobeny nampiarahana tamin'ny andiany faharoa tao anatin'ny bakalorea teknika. Ho an'ny tetsy amin'ny foibem-panadinana Lycée Rabearivelo Analakely manokana no asian-teny. Nandray mpiadina maherin'ny 2000 izany foibem-panadinana izany. Mpiadina miisa 250. Nandeha tsara raha teto amin'ny Centre Lycée Rabearivelo tamin'ny Baccalauréat 2014 ity. Voahaja ara-potoana ny fidirana ary ny convocation moa dia nisy le ireo manadino fa azo nekena izy dia rahariva tsy maintsy ho entiny ny convocation. Zay koa moa tsy mantsy manana le fiche individuelle isaky ny salle dia jerenay ao anatin'ny fiche io raha tena inscrit marina izy. Tsy maintsy teneninay zany ny mpiadina hoe mba entina ny convocation satria io no tena ilaina rehefa hanao fanadinana miaraka ny pièce d'identité. Raha ny fandaharam-potoana dia ny taranja filozofia no natrehan'ny mpiadina androany maraina ary ny langue vivante kosa ny tapak'andro hariva. Ho amin'ny andron'ny rahampitso talata, ny taranja matematika ny tapak'andro maraina ary malagasy ny hariva. Ho amin'ny andron'ny alarobia dia ny physique chimie sy ny histoire et géographie ny tapak'andro hariva. Ny alakamisy kosa dia ny taranja français ny maraina ary ny sciences de la vie et de la terre ny tapak'andro hariva. Amin'ny andron'ny zoma 22 aogositra kosa no miatrika ny fanadinana an-tsoratra amin'ny adina ara-panatanjahantena ireo izay nisafidy izany ka eny amin'ny foibem-panadinana tokana eny amin'ny LMA Ampefiloha no miatrika izany ireo mpiadina.